Raha vary tapaky ny vilia tsy mahavoky. Raha vary tsisy laoka tsy ampy. Vary tapaky ny vilia sady tsisy laoka ny andevo nifanome izany taloha, sakafo tapaky ny vilia. Nisy ny fanandevozana ary mbola misy amin'izao ny fanandevozana. Ny ataoko hoe vary tapaky ny vilia dia note dix sur vingt. Ambara fa maha afaka amin'ny fanadinana ankehitriny rehefa manana dix sur vingt ianao. Atsasany anie izany e! Moyenne anie izany e! Izany hoe tsy isan'ny sangany ianao, tsy isan'ny kinga ianao, tsy isan'ny mendrika ianao, fa azo ampiasaina ianao. Vary tapaky ny vilia ianao izay. Ka aza gaga. Raha dix sur vingt na neuf virgule cinq sur vingt foana ny sandratanao, dia avy eo ianao rehefa misakafo dia vary tapaky ny vilia ny sakafo azonao. Satria nahoana? Sokajin'ilay voandevo ianao. Natao hanatanteraka baiko ianao, ary izay mahay kely noho ianao dia eo amboninao, natao hambotry anao. Aza mionona amin'ny vary tapaky ny vilia. Aza mionona fotsiny amin'izay ambaran'ny mpampianatra. Io fampianarana azontsika eto Madagasikara io dia tsy hoe ratsy fa tsy ampy. Sahia miavaka amin'ny tsara. Mikaroha ianao mihoatra noho izay omen'ny mpampianatra. Tsy marina tokana tany ny lazain'ny mpampianatra fa anao mpianatra no mitady fanampiny. Inona no fanampin-doaka mety amin'ilay maha vary tapaky ny viliana azy? Raha tia zava-kanto ianao, mianara zava-kanto fa miteraka fahakingan-tsaina izany. Raha tia fanatanjahantena ianao, jereo ireo mpanao fanatanjahantena tafita, tsy nionona tamin'ny vary tapaky ny vilia izy fa niezaka niketrika hatrany nitady ny lalan'ny fahombiazana. Mianara tenim-pirenena vahiny mihoatra noho ny ao an-dakilasy. Ny zaza raha mbola kely dia omeo discipline, omeo taranja iray izy ho feheziny sahady. Lalana nolalovako izany. Nihinana ny vary tapaky ny vilia tany an-tsekoly aho. Fa nianatra ny kabary aho, nianatra tenim-pirenena vahiny aho ary nisy fotoana nanao fanatanjahantena. Ireo rehetra ireo mitambatra no milaza hoe ny lalan'ny andrarezina dia tsy lalan'ny olona ho andevozina. Ny lalan'ny andrarezina dia ny fahaizana maka isan-karazany amin'ny fanabeazana rehetra ka rehefa tafita ianao dia tsy vary tapaky ny vilia fa ianao ny hamaritra izay ao am-bilianao. Ampitaiko izany satria satriko ianao mba olom-banona.